Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ao atsimon'i Madagasikara ao izay mbola maharitra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ny varatraza kosa indray no maharitra ny toetry ny andro amin'ny sabotsy izao. Vokatr'izay indrindra dia hihamaina miandalana ny any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny raha toa ka miandrandra orana indray ny aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana. Mety hihitatra hatramin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany aza izay amin'ny sabotsy ho avy izao ka saika ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana hierikerika manify na orana malefaka mihitsy indraindray. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia hisy fiakara-misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny amin'ny sabotsy ho avy izao, mety hanainga hatramin'ny 36 na 37 degre mihitsy aza izay aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Hisy fidinany kosa ny maripana noho ny fitoeran'ny varatra azy amin'ny morontsiraka atsinanana sy ho an'ny afovoan-tany. Hiverina hiakatra miandalana izay manomboka amin'ny alahady ho avy izao. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia andrahona ny any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny, mety arahana orana tandrifin-drahona aza indraindray ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Torak'izay ihany koa andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hahazo orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro ary ny tapany atsimo ny faritra Alaotra Mangoro. Andrahona, mety hisy ihany koa ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny Analamanga, Itasy, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre ho an'ny atitany, 21 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa dia hanainga eo amin'ny 35 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny sabotsy kosa indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia mivaratra azy mamaritra ny toetry ny androntsika. Vokatr'izay indrindra, miandrandra orana ny aty amin'ny morontsiraka, afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany. Amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia vinavinaina hiverina andrahona miandalana, mety arahana orana tandrifin-drahona ny any amin'ny ilany andrefan'ny atitany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, indrindra aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia hisy fidinany kely aloha ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana. Mety ho tafidina hatramin'ny 27 degre izao izay any amin'ny manodidina Mahanoro sy Mananjary. Hisy fiakarany misongadina kosa amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy iny, 36 degre izao any amin'ny faritra atsimo andrefana, mety hanainga 37 degre moa izay any amin'ny atitaniny atsimo andrefana sy Androy. Ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara moa dia hafana ny andro amin'ny ankapobeny, manodidina eo amin'ny 35 ka hatramin'ny 38 degre. Ho an'ny atitany ihany koa dia hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degre. Vinantetry ny andro, ny alahady ary no hamaranantsika azy sahady, dia hiverina ao anatin'ny vanim-potoanan'ny lohataona indray isika, vokatr'izay indrindra dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Mety hitatra ho an'ny afovoan-tany moa izay, indrindra ny takariva. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia eo amin'ny 16 hatramin'ny 28 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 33 degre ao amorontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa saika hafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra atsimo andrefana, Menabe ary ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, manodidina eo amin'ny 35 hatramin'ny 38 degre eo ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.